Andao ary tsika hianatra an'izay solo izay androany a. Samia mandray gitara daholo na inona na inona niveau antsika fa na mbola tsy nianatra gamme, mbola tsy mahalala notion amin'ny resaka solo aza ianao dia azonao atao sy ianarana ireto zavatra ampitaiko ireto. Lasa ary tsika. Fa dièse le tonalité teo a hoe. Zay le izy a. Fa dièse satria la bémol mineur a, de do dièse, do dièse septième na do dièse tsotra mety daholo, de fa. De ny position amin'ny fa dièse zao efa nianarantsika iny a hoe zany hoe do ré mi fa sol la si do ré mi fa sol la si do. De ao tsika no haka ny sasany de ny sasany alaintsika aty amin'ny position cinq aty. Lasa ary tsika ao anatin'le gamme iny a, zany hoe gamme diatonique ana fa dièse. Lasa ary tsika le solo any ampovoany zany io ataontsika io a, fa tsy le ohatr'izao. Lasa ary tsika tononiko le case, onzième case a, quatrième corde de entre ny neuf sy ny onzième case a, ao amin'ny deuxième corde manao hammer-on ianao, zany hoe de vita zay dia mitendry an'ilay neuvième case première corde de avy eo manao hammer-on ambony de avy eo pull off, averiko hatreo de avy eo eo ambony, zany hoe ty eto amin'ny onzième case troisième corde zany hoe vita zay de mivadika ato tsika tamin'le fa dièse ato de ato tsika manao hoe zany hoe atao amin'ny position cinq zany. Ahoana indray ny fanaovana an'izay? Tononiko indray le case a, ty a sixième case troisième corde, manao hammer-on mankeo amin'ny huitième case troisième corde de septième case deuxième corde zany hoe de avy eo a manao hammer-on sy pull off entre ny six sy ny huit hoe de pull off zany hoe de ny akikelinao miakatra eto amin'ny neuvième case quatrième corde zany hoe de ianarantsika miverina kely aloha le izy teo, averiko zany a, de avy eo de vita zay de ato. Ohatran'le teo ihany a, de fa misaka un ton daholo. Tena mitovy mihitsy fa misaka un ton zany hoe raha teto de ny atao hoe misaka un ton, eto zao misaka demi de eto misaka un zany hoe zany hoe ty zao a, ty zao entre ny huit sy ny dixième case de mamaly ato amin'ny neuvième case de avy eo miverina eto de miakatra ato amin'ny onzième case zany hoe de vita zay de manao ohatran'ny hoe arpège kely zany hoe manao an'le hammer-on entre ny sixième sy huitième case eto amin'ny quatrième corde aloha de avy eo a ty a sixième case troisième corde, septième case deuxième corde. Ohatr'izao zany a atambatsika izy rehetrarehetra hoe de avy eo ohatr'izay zany le izy zany hoe le teto am'le hoe io zao mbola fa dièse ny accord iny le le teto am'ty de ato am'ty indray ato am'ty zany hoe de miverina arpège hoe zany hoe Zay ny vidéo antsika androany a de manasa antsika hanisy commentaire, hanisy réaction ary hanao partage au maximum raha mba mahafinaritra anareo ny zavatra ataoko. Merci beaucoup.